Ya, minuna fa mipetraka somatsara manaraka an'ilay Jite tapany faharoa manaondra tao. Salama ary jatahina. Ie, resa resaka ity any sika ao anatin'ity tapany faharoa ity a, rehefa avy eo ho resahana amin'ny teny telefona, rehefa avy eo koa saika dinina ny valin'ny lalao blue line ho hitantsika eo indray ny mahazo ny décodeur farany any androany. Fa zaho aloha apiditra kely an'i Sony Engineering sika iresaka ny portrait. Manao Sonia. Mirava andrija, mirava ny ratao ihany koa, dia mirava tsika rehetra ihany koa izay manaraka ny Jite amin'ny ity takariva ity. Somary andeha lavidavitra isika androany ho an'ny portrait. Ie, ho an'ny Tomasina tokoa isika ho amin'ny portrait amin'ny ity takariva ity satria dia tantarana mpivaro tena iray no hoentiny mpanao gazety any an-toerana amintsika moa niaina fotoana maromaro. Taona maromaro tao anatiny izay fivarota tena izay ity vehivavy ity Germaine no anarany ary amin'izao fotoana izao dia niova tanteraka izy satria niala tao anatiny izay sehatry ny fivarota tena izay ary dia nanangana fikambanana iray mihitsy entina miaro ireny vondron'olona marefo ireny. Dingana maromaro no lalovany vao tafajoro ary niverina teo anivon'ny fiarahamonina tahaka izao izy andao irahantsika vetrany ary ny fanadihadiana. Vehivavy iray mpivaro tena teo aloha nanao izany asa fivarota tena izany nandritra ny 18 taona saingy efa niova izao ary lasa filohana fikambanana iray antsoina hoe fivemito na fikambanana vehivavy miavo tena Tomasina izay fikambanana miaro ny zo sy ny mety ho fanilikiliana amin'ny endriny samihafa eny amin'ny fiarahamonina tafiditra amin'izany ireo mpivaro tena izay no ataony ankehitriny tsy iza moa izany fa I Germaine. 7-20 taona izao rony zanany izay efa samy lehibe daholo nambarany fa vokatry ny olana tao an-tokantrano tamin'izy niteraka ny zanany voalohany rehefa nilaozany vadiny izy raha vao iray volana monja ny zanany no niatombohany ny varo tena satria sahirana dia sahirana tokoa izy tamin'izany sady voelikiliky ny fianakaviany. Tamin'ny 18 taona za dia niteraka nanambady raha vao niteraka zany zay a dia feno ray volana izana ty dia nisaraka zay sy vadiko dia raha vao nisaraka zay dia fianakaviako moa tsy dia tia lalana loatra zany ohatrany hoe voilikilika za fa tsy manany e dia nivabatra charbon za nivarotranana za nefa ny varotrana sy varotra charbon zany a tsy navelona 91 za nanomboka nivaro tena. Dia rehefa nivoaka zany zay dia nahazo kila zaho reone zay tadidiko tsara teo amin'ny escale teo zany dia mety nalahelo anangamba izy a dia maraindray nandro dia nameny any de 100,000 izy za dia ty zany mba hanamboaranao fiainanao izy dia raha ripo izy anao verina ty dia nandritra ny herinandro zany natorotany a dia rehefa andeha ody izy afaka herinandro dia nameny vola 3,000,000 zay zady hoe za tsy mila anao mandehandeha mivoaka ntsony fa ty ozy anaovanao fiainanao a anoizanao lay vavotra anao dia anaova zatra manao efa nahazo be voalohany izy dia tsy mety moko dia nitohy foana zany le izy mbola nivaro tena dia mbola nivaro tena ihany zany za na efa nahazo vola be azy izy tamin'izay dia mbola nivaro tena ihany. Tatiorinany rehefa nandeha ny fotoana no izy nitarika ireo mpivaro tena namany anao fitiliana amin'ny resaka sida dia lasa mpitarika fikambanana izy amin'izao noho ny zavatra niainany sy noho ny filazany fa noho ny tsy fidiny indraindray no mahatonga azy ireny ho mpivaro tena anisan'izany ny fampijaliana ao an-tokantrano ataon'ny lehilahy sy ny fandaozan'ny vady nefa mamelon-janaka dia zay le faratsiana hitako zay zany no natonga anahy ny fikotra anatin'ny fikambanana dia mampafantatra ny ankizy ankehitriny hoe zao ny tombontsoa aza fivarotana dia zao ny voka-dratsy aza fivarotan-tena dia afaka miaro andreo zany afaka manabe andreo amin'ny lalana tokony izorana zany. Amin'ny mampitarika fikambanana azy dia maro sehetra avo nandraisany anjara na teto amintsika izany na tany ivelany izay efa nitetezany firenena maro raha tsy teny afa tsy ny tao Johannesburg ohatra sy ny tany Brezil. Zay ny tantaran'ny Germaine fohifohy izy teo mahafinaritra ny ihany olona mijoro ohatra andreny vitsy ny samy mijoro ohatra andreny fa tena matedira dia izy ihany koa izany zao a mizara le
ataoko hoe traikefa ratsy na traikefa tsara hita ny to anatin'le izy dia mizara ho an'la tanora amin'izao fotoana izao izy a dia iny mba hanjarantsika mihoatrehtra hoe zay fahadisoana nataon'ny hafa mba raisina lesina ho an'ny teny fa zany nanana namana anankiray zay da tsy horiny efa lehibe mihitsy avao tonga asaina tamin'la izy da fa onzay rolady ozy izy zaho ozy rehefa lehibe ka manambady a dia makorelona ny ana laiko vady tsy azoko mihitsy a fa rehefa lehibe ata teorina vao nahazo an'la resaka hoe ay zany ny olona rehefa avy nanao makorelona ka raisino vady amin'izay rehefa avy eo mipetraka tsara amin'izay hony fa tsy mandehandeha tsondry fa vola tsy makorelona ony mety ho andehandehibe mihitsy zany rehefa ao anatin'ny tokantrano mety maro zany a ka miteniteny foana asany hoe ateo aloha atao hoe miteniteny foana misaotra anao sao ny any tonga ny portrait ho an'ny androany a ivadika kely ao anatin'ny miteniteny foana ihany tsika rehefa nresaka an'izay ihany ra zao. Après le bac, qui ne rêve pas d'étudier dans une grande université répondant aux normes exigées par le système LMD? Akoatra ny portrait efa ndresahana zany ina koa ny azo resahana ah maresaka aloha zany zao dia mitraboiny e eta Antananarivo zany a revoatra amin'izao fotoana izao a no misy a eo amin'ny roa alina io ary mbola ho avy orana io androany mbola vao miaingana be lo sorotsiropiana izy a mbola hamakivaky an'ity madagasikara ity dia mbola hitombo ary akoatra ny Antananarivo a mbetsabe ny faritra eran madagasikara mbola hitombo ny traboiny fa nyfanontaniana mipetraka dia zao hoe hita zany zao a fa noho ny trano tsy zarizary a sy noho ny trano ratsy toerana satria naorina any amin'ny toerana tokony tsy metrahana trano a tany reny olo reny no mipetraka dia hoe mbola hiveriny eny ihany zany very reny olo reny a rehefa ritra andrano so dia mba handraikitry ny fanjakana manao hoe tsy mahazo miverina antsoninareo dia manana fahafahamanao anao an'izay ve nefa ny fanjakana zay zany ny problema mifako koa ohatra ny adinin'ny kommunea Antananarivo manala azy amin'izao fotoana izao ry Jataina tsy fantatra hoe rehefa avy mpindorana dia manahirana manala fako fa reny fako ireny tena miverina mankany amin'ny rano indray dia vao mainka manitsina ny lakandrano tokony hojerena dia faharoa tsy ny olona verytrano ihany na rodana trano ihany na dibodrano ihany ny trano ny traboina amin'izao fotoana izao raha neto Antananarivo fa nitatsamanodidina ny Antananarivo zay mamboly vary ny be tsy mitatatra dia traboina koa amin'izao fotoana izao fotoana fiakaran'ny vary zany izao a eny be tsy mitatatra dia ny vary masaka tokony hojinjaina atretetendra kely ny rano dia justa le saloy ambary iny zany a iny sisa tratra dia ny olona zay mijinja n'la vary zany a dia milondrano atrety dia tsy fantatra hoe ohatrina zany ny karaman'ireny olona ireny dia raha ohatra koa nefa ka ho avely eo la vary a ka dibodranao a dia very tanteraka mihitsy ary tsy ny tompony iny vary iny ihany no sahirana tsy matyantoka fa isy fiatraikany amin'ny vidim-bary vidintsika eny an-tseny iny a rehefa avy eo dia ny olona zaiko farany ngamba dia mikasika la premier ministra vaovao misy miteny hoe efa vaovao la olona mbola tsy dia fahita firy fa efa fantapantatra ihany izy io io rangah io a mba fijerina manokana zany a teniteny foana zay rangah io dia raha mibildozera tena zela alovany rehetrarehetra dia trongisiny daholy ino moa ny tena tenena amin'izany tena miasa mafy be io rangah io rehefa miasa dia izy io a mampitandrina sady zay ministra iaraiasa aminy eo a sy ny fianakaviany fa miasa andro amanalina amin'ny ministra miaraka amin'la rangah io fa tsy misy a weekend androany telefona tsy mahazo tapaka zany dia mahavita zavatra io ho any madagasikara efa niarana asa taminy ianao fantatro promotion akora ny tena marina zany satria zany ao anatin'ny aviation zay roa dia manangana zavatra izy a ho an'ny madagasikara mampiray ministra azy dia mahahita io dia mahavita io fa ny indrokelin'izy io fotsiny tsy fantatra nefa miova fa satria ny olona koa mety afaka miova e zay maha kristianna rehefa tsy mihinny fiovam-po dia tsy miova ntsony mahavita izy ho an'ny madagasikara mampiray ministra azy fa ny tenany ko tsy adininy ao anatin'izay rehetray vita tompoko hita tompoko e mbola afaka miresaka ihany moa tsika amin'ny zavatra hafa zay maromaro mbola horesantsika ao anatin'izay ohatra ny antsontsika ny jery edoara ny tranga